Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 2 novambra amin'ny 9 maraina hatramin'ny alarobia 3 novambra 2024 amin'ny 9 maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra sy ny havon'ny alin-drano. Mamorontsiraka Atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Capest, andraona mitsitokotoko mety arahana orana tandrifin-drano malefaka indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana sy ny tolakandro ka ho 720 km isan'ora. Hiodina avy Atsinanana somary atsimo Atsinanana kosa manomboka ny alina, any avaratry Vohimara ka ho 720 km isan'ora, hatratra 20 km isan'ora ny avaran'ny fe-potoana. Iovaova kosa ny akafa ka ho 720 km isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny havin'ny onja dia manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny Capest hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho 770 km isan'ora. Iovaova manomboka ny alina ka ho 770 km isan'ora ary hatratra 20 km isan'ora indraindray. Adimy mpanonja na anonja be ny ranomasina ary ny havin'ny onja dia ohatra faingo 7 hatramin'ny 1.5 metatra fa mety hatratra 2 metatra manakaiky ny Mahanoro. Mahanoro hatrany Tolaniaro, ho lalovana orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 770 km isan'ora fa hiodina ho avy Atsinanana kosa na avaratra Atsinanana ny tolakandro any atsimo Manakara ka ho 720 km isan'ora, hatratra 730 km isan'ora manakaiky ny Tolaniaro. Anonja be ny ranomasina ahery manakaiky ny Tolaniaro. Ny havin'ny onja 2.5 hatramin'ny 2.4 metatra, hatratra 2.7 metatra rehefa manakaiky ny Tolaniaro. Ho an'ny Tolaniaro hatrany Cap Sainte-Marie, andrahoana vitsy. Ho avy atsimo Atsinanana na Atsinanana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 730 km isan'ora, hatratra 970 km isan'ora amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Anonja be ny ranomasina ahery indraindray ary ny havin'ny onja dia 2.5 hatramin'ny 2.4 metatra. Ho amorontsiraka Andrefana, Cap Sainte-Marie hatrany Cap Saint-Vincent, ho maina ny andro. Ho avy atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 730 km isan'ora, hatratra 970 km isan'ora any atsimon'ny Toliara manomboka ny alina. Anonja be ny ranomasina ary ny havin'ny onja dia 2.7 hatramin'ny 2.2 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, andraona mitsitokotoko mety arahana orana tandrifin-drano malefaka indraindray any avaratry Besalampy. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 700 km isan'ora, hatratra 20 km isan'ora manakaiky ny Morombe fa iovaova fitsokan'ny rivotra ny amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 7 hatramin'ny 700 km isan'ora. Adimy mpanonja na anonja be ny ranomasina ary ny havin'ny onja dia 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Ho an'ny Cap Saint-André hatrany Analalava, andraona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 7 hatramin'ny 700 km isan'ora, hatratra 20 km isan'ora indraindray. Iovaova kosa izany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 7 km isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny havin'ny onja dia latsaky ny 8.5 metatra. Amarana antsika azy Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drano mety araha-kotrika indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny tontolo andro ka ho 7 hatramin'ny 700 km isan'ora, hatratra 20 km isan'ora eo anelanelany Analalava sy Nosy. Hitoetra avy Atsinanana na avaratra Atsinanana kosa ny rivotra manomboka ny alina ka ho 7 hatramin'ny 700 km isan'ora, hatratra 20 km isan'ora manakaiky ny Cap d'Ambre. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny havin'ny onja dia latsaky ny 8.5 metatra, hatratra 8.7 metatra any amin'ny tendrony avaratra.